nosoratan'i Njaka Randria, novelomin'i Christophe Rabearimanana, Njaka Randria, tapa-porohana. Miaraka amin'ny Aina, Soa Faniry, Tolotry ny Avo ary Nicole. Nandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Mpanatontosa, tapa-porohana. Fizarana faharoa. Dreux, ho avy aty hono Njaka eh, midobodoboka be izany foko izany. Mbola ho zakako ve ny hahita azy tsy ho azoko sangiana akory? Eh, mbola ho zakan'ny masonay ve ny hifampitopy hamono tantara mandrinay fahiny? Eh, asa rehefa ny tsapako dia sady miandrandra mafy an'izany fotoana izany aho no matahotra ihany koa. Za tokoa ity no tonga amin'ilay fitenenana hoe rafotsy be naka herana ka natahotra ny tsy hahita, avy eo nahita indray dia natahotra ny tsy hahazaka. Hay, hay, tena miakatra be izany hafanako izany. Marina tsy manavy aho. Hay, aiza ary Zily? Izy ity tsy ato an-trano akory dia ahoana re no ataoko e? Ary mangina be anie ato amin'ny Toto Rose izany e! Fa lasa aiza ary? Sa mbola lasa mividy zavatra vao maraina any Ambazana? Hum, tena tsy ato angamba matoa mihidy be tahaka izao ity trano ity ka. Dia ahoana? Hody izany sa? Nefa rahoviana indray aho vao tafaverina aty? Sady le fotoana efa mihatomotra ihany. Hum. Aleo hoe dondonina. Ody e! Ody ry Toto a! Tena misy olona izany. Ah, mba iza ary izany e? Za koa nefa ity tena reraka mafy aho. Hay. Tena tsy misy mamaly. Nefa anie ny trano ka mikatom-potsiny e. Andrasana ve sa tonga dia hiditra? Efa elaela kely ihany mantsy izay nisalasalako teto izay. Sao dia mba sanatria misy manjo azy ary aho. Iza re zandry lanitro ô? Maninona no tsy miditra fa mihazohazo fotsiny ao? Iza aho e? Iza aho? Miakara aty ambony e! Tena tsy ato angamba fa aleo aloha handeha dia raha hariva miverina ka. Aleo izay no atao. Hein? Ary misy mikohakohaka ihany anie izany e. Tena hafahafa izao fa aleo hiditra dia jerena sao dia sanatria ka. Zay kosa eny vao niakatra ka. Eh, misaotra an'Andriamanitra. Toto, fa ahoana? Fa angaha tsy salama? Eh, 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 Pasitera. Eh, marary aho Pasitera. Marary aho nefa ato tsy misy ankizy azo irahana akory. Ko maninona no tsy nantsoina nefa ito misy finday e? Eh, Ka ao anie tsy misy fahana akory e! Ah, sady za angaha mahay afa-tsy manam-potsitra rehefa maneno dia miteny hoe allô. Dia ahoana? Efa nisakafo? Aa, tsy malatsaka-hanina mihitsy aho Pasitera. Efa hatry ny omaly aho no nalaindain-komana dia hatramin'izao tsy nahatendry hanina intsony. Sady mamay be anie ianao izany e! Tena manavy ianao ry Toto a! Alao hiantso dekona akaikaiky aho dia entina mandeha dokotera ianao ka. Tsy maninona re aho fa ilay tambaviko ao fotsiny tanehana raha tsy dia manahirana anao e. Na mba ilazao Miry dia mba asaivo mankaty izy. Tsy mety izany manao dokotera tena izany Toto a! Adala ve ny olona manangana toeram-pitsaboana raha nahavita ny tanimbary e? Dia ahoana izany? Inona no atao e? Hum, aleo aloha ilaozako vetivety anao fa ho atsy amin-dry dadatoa Dofa. Ody ô! Ah, mandrosoa e! Oy, ay Pasitera! Za ihany ka! Nahalako tonga kosa ianao anakako. Eh, ka efa hoe tsy fahasalaman'izao kosa ve moa ry Pasitera dia mbola tsy hody haingana ihany ah! Soa ihany aloha fa mba misy an'itony fifandraisan-davitra itony e! Soa tokoa aloha e! Fa ianao re no tena ankasitrahana Pasitera a! Dia tena saika maty irery tato an-trano tato Bebe raha tsy nisy anao. Tena irak'Andriamanitra marina ianao. Ny Tompo re no mendrika isaorana a! Izy no Tompon'ny aina sy ny fandaharana. Fa zao Pasitera a! Mbola afaka niresaka tsara moa izany izy io tamin'izany hitanao izany e? Mbola niteny tsara izy ka! Mbola nisy dinika nifanaovana nianaka aza fa aleo amin'ny manaraka ambarako anao e! Ay! Karakarao aloha ny fahasalamany. Eny e! Mbola mamerina ny fankasitrahana anao re Pasitera a! Tena tsapako mihitsy ny maha mpanompo tsara anao hatrizay 10 taona nitandremanao teto izay. Aa! Efa hoe tsy misy tokony hisaorana aho hoa zany. Mbola hisy asa tokony hataonay eny Morafeno eny ka ilaozako kely aloha nareo mianaka. Mitsiditsidika eo ihany aho. Za no handeha fa fiadanan'ny Tompo hitoetra mandrakariva eo aminareo. Ndao ary Pasitera, mahavità soa e! Ody ô! Ody e! Aiza e olona ô! Ohatray. Sao dia mba tsy ato ary iny fa mandainga ilay ankizy teo. Toa tsisy mamaly anie izy izany e! Ary iza ary io am-baravarana io? Ah! Oay! Ka tsy tianà ve io? Tena izy io! Tiako kosa iny le zily fa avy naka vilona sa inn ity entiny e? Ary toa tonga tsy mba nampilaza sady toa mba mahita lalana ry tony e! Za anie ka efa nianatra nanim-bolo e! Efa azokazoko fofona! Manahoana aloha e? Manahoana zily? Ary Angaha dadabe tsy naka aty sa niova ny programany? Ho avy eo izy fa za mbola naka tombony kely fotsiny ka. Mila mba manara-maso ny tsy fahasalaman'i Nenibe Rose koa hoa ny tena marina e. Eh! Dia tena misaotra ry se a! Raha za no teo amin'ny toeran'i Bebe tonga dia sitrana aho hitongavana dokotera manokana ohatr'izao. Aza dia miteniteny foana ry Lezily fa fidiny ho azy ve ny ohatr'izao a! Sady nen'olona tsy fantatro tsy taovako tsy volovoloko aza ve eretako tory any amin'ny hopitaly dia nenao no henohenoiko fotsiny e! Na izany aza dia tena misaotra e! Eny re a! Fa izy anie ho'a tsy mahateny tsy mahavolana e! Zay no somary hitazonako kely anao eto fa ialana tsiny aloha a! Aretim-po mantsy le nahazo azy ao. Dia mila alamina mialoha izay azo ambara sy aseho aminy. Ianao moa ve atoro an'izany e? Ianao ary no tokony hampianatra anay ko. F'efa manaraka fitsaboana ve sa ataonareo dokotera tena ato fotsiny izy e? Aa, efa manaraka ka. Tsara izany. Ah, tsy maintsy ho didiana ary izy fa mbola misy traitement atao dia ao aorianan'ny fety vao atao ilay izy. Hay kosa. Ao aorianan'ny Paka. Hum. Tsara izany e. Entintsika miakatra izy dia any ny atao izany ko. Hum, aleo dinihana tsara miaraka amin'i dadabe ihany aloha sao hanahirana ka. Ianao ange mbola eo ambany fifehezana e! Fantatro izay ataoko e! Haiko tsara koa dadabe fa za matahotra ianao ry Zily a! Eny e! Fa na izany aza mpifankatia tsy mifamarafara ange hono mantsy ka ady ny hiafarany e! Ny mpifankatia izany fa tsy ny mpihavana re a! Fa ny mpihavana anie mpifankatia ihany e! Ary ny mpifankatia koa mpihavana! Sady tsika tsy mpihavana be akory fa. Ee, aza be safary eo fa lazako ze tsy azoko ambara eo anie e! Efa masaka zany ny saonjo? Aza mbola milaza mahakasika an'i Dadabe Razaka loatra aloha ianao fa tsy dia mety a! An? Tsy azoko. Fa misy inona? Aa, zay fotsiny aloha e! Hay ka tsy vitan'izay fotsiny izany e! Mila azavaina tsara. Humm, aleo tsy za no hanazava azy, sady tsy anio koa nge e! Aleo handeha ny fotoana fa na zaza mbola mamantatra tsara ohatranao ihany koa. Mba hafahafa koa izany fa ekena ary e! Tandremo koa amin'ny manaraka tsy omeko valinteny mahafa-po vao be kafara eo. Izay indray mitady hamaly faty an! Ka elah tsinona no mahasosotrako. Eny e, azafady ary e. Aa, aleo rehefa tena azoko antoka tsara ny fahamarinany dia ho tantaraiko anao fa matahotra ny handainga na hanao dika vilana tsinona ko. Humm, zay vao azoko. Hitanao? Izany hoe raha ny vinavina izany dia misy ifandraisany amin'i dadabe ny aretin'i Neny Raozy e? Humm, angamba. Ka raha izany, sao dia tokony hody haingana aho sao dia mba mahazo aretim-po aty koa? Tara loatra e! Fa ahoana? Rehefa tonga aty nga mety intsony izany? Sady efa hitako manomboka voan'ny aretin-tsaina sahady a! Matiko aty fa zaza atao an'izany a! Hita fa izany ko! Oviana koa nisy mpitsabo hamono? Hum? Raha tsy hoe niova ho mpamosavy angaha ilay mpitsabo? Mba mpitsabo niova fo izy izany ko! Ee, ka tsy resaka miova fo izao ilay izy eto fa resaka aretim-po. Samy resa-po ihany izany ry Tia a! Aa, andao miakara ary e! Etsy entiko amin'izay ity entanao ity. Ity ary e! Ao, mandrosoa! Dia handroso tokoa moa izany ko! Ato izy ato. Oay, tena mbola resy-tory marina. Hay ve io ilay hoe Bebe Rose e? Tsy tadidiko tsara fotsiny ny anarany fa kay olona fantatro ity izy. Ah, eny anie izy fa taitra. Zily nefa lasa nanao raharaha angamba izy teo. Oay eh, toa tiana aty. Tena nandaitra ny tetika marina. Tena tonga aty ihany le vinanto vavy keliko. Ary toa miramirana be ery anie izy izany e! Fantany aho angamba. Hum, aleo aloha ampiresahana. Manahoana Mama Raozy? Efa tonga aty aho fa ianao resy tory dia tsy nitairinay zily mihitsy aloha e. I Tinah ny anarako. Nandeha aloha aho mba hanara-maso kely ny fahasalamanao dia entina hiakatra ianao karakaraina rehefa vita ny fety. Antraiza ny hafaliako. Ho tanteraka ihany lah ny faniriako saingy Izaho ity dia tsy afaka niresaka aminy akory. Ndrii. Toa nanganohano tampoka teo re ilay olona efa mba miramirana kely teo e. Aza manahy ry Mama Rose fa karakarainay tsara ianao dia tsy maintsy sitrana izany an! Hendry tsara fa tsy tomanimany fa mainka ho sitrana moa e! Zahay. Etsy aloha amboariko ny ondanao. Ray, tena te hiteny mafy hamoaka ny hafaliako sy ny fetsifetsipoko izay tsy afa-manoatra. Ahoana re ny ataoko e? Fa mba mahalasa saina tokoa aloha ity aretin'i Mama Rose ity e! Hoe aretim-po na hoe olana amin'ny fikorianan'ny rà nefa hum! Ohatry ny tsy izay fotsiny anie ny fahitako azy e! Mety misy zavatra hafa mihitsy any amin'ny lohany any. Aleo aloha vita eo ny fety dia hamarinina amin'ny scanner e! Mila tarafina mihitsy io vao hita ny atao. Tahaka ny akoho kely lasam-papango aty, tafakatra avo tra-pahoriana e. Le niriko ty tonga eto anilako saingy saingy tsy afaka miresaka aminy akory aho mba hamakafaka lalina sy hanamafy orina ny fifamatorany. Eh! Marary hono Raozy. Ary hitako anie any manetsetra be ny any e! Sady zay toa hoe aretim-po no nahazo azy. Ndrii! Dia vokatry ny tantaranay daholo ve izany retraretra izany e? Eh! Na za koa ary zany toa tena tsy azoazoko be ny ahy ka. Marina raha vita hidina hifanatrika aminy any? Ahoana re izany ny atao e? Sambatra Tinah efa any aminy any izao. Aleo hiezaka hanamboatra fo fa tsy maintsy midina any ahy e! Tsy maintsy tonga any aho Rozy a! Ho avy aho fa aza malahelo ianao e! Ho avy aho. Tena tsampako ary tena tojo amiko tokoa ity le tenina mpanoratra hoe mafy sy mangidy ny fisarahana aman'aina noho ny fahafatesana fa mbola mafy lavitra noho izany raha hoe Samy velona ihany saingy tsy afaka mihaona. Ndrii. Allô, salama akia Tinah a! Salama Fidy a! Naka aty ihany nga ianao sa niova hevitra? Izay mihitsy izao ny antony iantsoakoko. Fa ahoana? Fa misy inona? Tena tapaka aty k'y za. Tapaka? Tapaka inona? Tena notapahan'ny polisy eto amin'ny sampanan'Ambohimanga eto aho. Fa ahoana e? Fa nanao inona sa? Ka nifamadika tamin'i an'i Dada ny taratasin'ilay moto nentiko nefa ny azoko efa lany assurance. Oh! Dia ahoana izany? Tena mbola midogaigy eto aloha nefa raha mbola hody aho tena taraiky be. Nefa ao an-tanàna koa tsy misy mandray antso mihitsy. Alamino aloha izy dia tongava e! Ok ary e! Ao fa alamiko dia ho avy aho. Voatana any ary ve Fidy sa naninona no izao mbola tsy tonga ihany? Ny findainy koa ity toa tsy tratra antso mihitsy. Sao dia mba sanatria niharan-doza any ary iny? Olona tsy mba mahay mandeha mora iny fa dia mitrefatrefana ohatry ny soavaly tapa-kofehy. Hum, aleo mihitsy aloha verenako antsoina sao dia mba efa tratra antso e. Letsy e! Mbola mitodona messagerie vocale foana koa ity. Ary misy hafatra am-bava tonga anie kay ato e! Aleo henoina. Message, message reçu aujourd'hui 7h30 du 0 34 67 914 76. Tinah ô! Tena tsy tafaky fa tapaka cable miray azy teo Ambohidrabiby aho dia niverina. Aleo amin'ny manaraka tsika manao plan. Sendra bandy akama avy any Ankazondandy koa aho dia nidakany nakaty Abonam e. Za koa nefa lobs. Pour passer au message suivant, tapez 1. Pour réécouter, tapez 2. Pour effacer ce message, tapez 3. Pour sauvegarder ce message, tapez 4. Pour plus d'informations. Ee, izany tokoa ilay hoe fikasana ny an'olombelona fa ny fandaharana an'Andriamanitra. Inona moa izany f'efa izay izany ko. Mbola ho avy ny anjaranao io ilay soratra kikisana hahazoana loka amin'ny pilina iray izay. Oadray, ary inona no malaza vinany anao re ireto? Aa, Zily e! Angaha tsy mbola hiditra? Efa hanomboka ange ny fety e! Ianao koa dia efa manaitra a! Nisy namako izay saika ho aty dia tsy tonga tampoka hono fa ampahana any an-dalana dia lasa niverina e! Izany ve? Ie. Ee, sao dia mody te hanao surprise fotsiny fa efa ao anaty olona ao ihany izy izay. Enga anie ka ho diso izany eritreritro izany fa raha ho tonga aty le Fidy iny, hum! Tsy matsiro mihitsy ny fety aty. Izany tokoa ilay hoe fahorian'ny sasany fifalian'ny sasany. Fa aleo any izany ry Zily fa ny fety atrehana a! Oay, ary andao amin'izay raha hiditra e! Andao mihitsy. Efa nahazo tapakila angaha se? Tapakila? Ee. Angaha isika tsy miditra fotsiny ka. Any fiangonana anie io e! Tsika anefa efa fiangonana. Sa tsy isika ilay mipetraka sy mitsangana rehefa hoe mipetraka ny fiangonana, mitsangana ny fiangonana? Marina izany fa tsika. Ary manao rakitra ao am-piangonana koa tsika dia any fiangonana. Dia aty mba mandoa tapakila koa nge tsika e! Ekena indray ary ry pasitera kely a! Sa mopera no tianao? Esy, mety daholo re izay tianao a! Fa raha mopera dia atao mopera manambady! Mopera d'émission izany ry anona. Fa maninona koa ary aho zany no tsy mety mahita tory e? Ato koa nefa ratsy réseau be. Aleo rangahy hijery an'ilay sary nalainay tany ko teny am-pitsangatsanganana dia mba hihainohaino hira. Ary tsara kosa ity sariko iray ity izany an! Eh, fa le anzily koa aloha tsy ratsy e. Zay ndry reto adalanay ohatran'ireny mpifaninona ireny ery. Ary misy vorondolo maneno mahatsiravina foana koa izany an. Kay, tena marary koa izany kiboko izany. Kay, maninona ary aho izany? Ato nefa tsy mba misy pot akory. Ay, hamoha zily amin'izao ve tsy mahamenatra? Hmm, izao mihitsy ilay tsy laitrako amin'ity aty an-tran'olona ity ka. Raha mba tany amin-dry valiha izao aho tsy menatra. Nefa efa aty moa aky inona ny azoko atao eo e? Tahaka izay sy ny tsy nisy mitovy ihany. Tena tsy tantiko intsony ity fa aleo aho hitady hevitra ka. Aleo hivoaka any an-tokotany. Marina tsy hanaitra an'i Neny Rose aho dia ho tapa-tory eo izy efa malazolazo kely iny. Nefa tsy maintsy eto moa izany ny lalanako. Ohatra e. Ary tsy ato am-pandriana anie izy izany e. Ah? Nefa vao tamin'ny soloan'akanjo teo izy no tsy tafotsangana. Ee, tena tsy tafotsangana mihitsy izy fa nibataina dia izay no nijanonako taty. Kilaozy inona re ity ry Andriamanitra ô? Tena hafahafa ity. An? Ary iza koa izany? Tena olona ilay nandontona teo fa iza ary? Dia amin'ity andro misasakalina anefa? Oay, toa nangina. Ary misy olona mitsaitsika ange any an'efitra any izany e. Iza koa ary izany? Hum, aleo aloha tsy ampiretina ny jiro fa aleo jokoina moramora. Aiza moa ilay jiro fanao am-paosy teo? Ah, ty eny fa eto ka. Ary aleo hitsaitsaika dia vohaina moramora dia... Ty varavarana ty koa tsy mba malala mihitsy hoe... An? Tina? Fa misy inona? Elah koa manaitra a! Marina tsy saika nijanona ny foko. Fa ahoana e? Fa inona ny ataonao eto? Saika hamoha anao fa ianao tsy niraharaha ahy dia niverina aho ko. Ah, ianao izany ilay nandondona teo? Ie. Ah, tena resy-tory aho kifa azafady e. Mbola rendremana ny nahare azy teo dia izao vao tafavoaka teto. Fa misy inona e? Matahotra aho ry Zily a. Eny hoa, nangotika be ny kiboko. Saika hivoaka aho dia nandalo tao amin'ny efitr'i Neny Raosy. Aa, mitonia aloha ndry e! Mitonia aloha dia tantarao tsara. Misy inona hoa? Mama, maty aho! Misy misafo anie ny rantsiko e! Kay! Tena nitoraka ety an-tratrako izy marina. Toa faly sahirana aty. Ntsily a! Toa faly amin'ny fahantairan'ny sasany. Aiza e! I Mimi nge io misangisangy anao ao ambadiky ny lambam-baravarana io e! Saka re io ry Tinah a! Shh! Saka ratsy tsisy ilana azy ity. Ary aoka izay. Aza bedesinao kosa izy e! Izy ary ange mba te ho namanao akaiky e! Ka mahasosotra koa. Inona izao mahasosotra amin'izany? Izay biby tsy misaina io koa ve fa aoka izay e! Ah, dia tantarao amin'izay. Nisy inona tsara? Ka tsy ao am-pandrinany ao ange Neny Rose e! Ataovy matotra koa le ty e! Eny hoa! An! Andao hoe jerena izany e! Andao ary e! Na izany aza tantano aho fa matahotra ka! Kay! Izay ary fa tafintohana aho. Andraso ary Sily a! Sily! Mangina aloha, mangina aloha fa izy ary io matory be io. Io izy ko lazainao fa tsy ao. Fa ahoana ary izao e? Nefa anie ka tena tsy teo mihitsy io teo e! Na io lamba tafiana io aza teo amin'ny tany teo teo. Ah, andao aloha akia hivoaka. Atsy ivelany atsy tsika ny hiresaka. Fa inona koa ary ity mahazo an'i Tinah ity e? Tena nisy nahazo azy ve teo sa misy inona e? Aiza akory izao izy izay marary kibo eo? Sa sitrana vetivety teo? Tena mba hafahafa koa izao ka. Tena misy zavatra tsy milamina ato fa aleo aloha dinihana izay atao. Tena tsy nanofy mihitsy aloha ilay teo e. Marina tsy niafana hatramin'ilay aretin-kiboko mihitsy. Alina indray ity ny andro. Efa akaiky ny fotoana nefa mavesatra be izany masoko izany. Tena te hatory be aho. Tena ta tsy handaitra akory ilay fanafody fandroahana torimaso nohaniko teo marina. Sady izay indray ilay vorondolo fa ao ambony tafontrano ao. Dia ahoana re ny ataoko e? Sady eh! Ao ambony tafontrano ao mihitsy anie izy izany e! Dia ahoana re no ataoko e? Mivoraka be koa izany lohako izany. Ampio aho, Andriamanitra ô. Ary iza koa ary izany manindry be ahy izany? Ah, Mimi indray angamba ity ka. Ah, tena tsisy ity fa ahoana ary e? Ah, aleo mihitsy hoe pihana ny jiro e. Ah, andrekiako. Fa toa i Tina. Fa ahoana ary izao? Fa inona no ataony miara-matory amiko eto? Sady izay indray misakambina ahy. Fa inona ary no tiany hahatongavana e? Sa aa aleo mihitsy aloha fohazina ka. Tinah! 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 Eo! Nga ianao mbola tena te hatory be? Kay! Mavesatra be koa izany lohako izany. Kay! Fa aiza ary aho izany e? An? Zily? Fa inona ny ataonao eto? Ka tsy za ve izao no tokony hanontany anao hoe inona ny ataonao eto am-pandrinako eto e? Andry! Tsy vanona ianao e! Fa ataonao inona eto aho? Tsy nampoiziko. Araraotinao tamin'ny fahatsorako aho. Stina! Sy ao tsara ve aloha ianao ty e? Miala ianao e! Aha, mitonia aloha ianao dia hazavao fa za ange ka tsy maninona anao zany e! Fa zao e raha mahitsy izao ny ataonao ka mbola sahy miteny an'izany ihany ianao. Ambay tery e! Fa inona koa ary ny tian'ity sipa ity atao sy hahatongavana e? Mba nofy ratsy koa ilay alina iny ka. Aleo aloha hifoha dia handrehitra afo dia haka fanazavana fanampiny any amin'i Tinah. Ohatra e! Ary efa mivoy nge ny trano izany e! Ary sao dia... Tena tsy ato intsony ny anao vavy. Tena lasa nody vao maraina be ve? Aleo rangahy enjehina any amin'ny taxi-brousse haingana aloha. Tinah, andraso aloha e! Inona ary ity ataonao ity e? Tinah, fa ho aiza ho ahy ianao? Aza manarakaraka ahy aty ianao sa te higadra sovosirana izato izy? Mifona moa ry Tinah. Tena mifona ka za nge hoa tsy nanao n'inon'inona anao zany e! Eh, tsy nanao fa vao saika hanao. Ty ry zia a! Ka za nge hoa tsy nanao n'inon'inona anao zany. Mirediredy maharikoriko ana amin'ny sainanao aza. Ary amba ihany f'aza sakanana ny lalako e! Lelafiko re ny faladianao ry Tinah a! Avelao aho mba hanazava e! Tsy mila ny fanazavanao aho ry Zily a! Veloma ianao ary aza misolatsolana any an-tranonay any intsony raha tsy te hahita angano. Tinah! Tinah! Tinah hoa! Tena lasa izy marina. Oay e! Dadabe ve io? Ary bogosy be kosa dadabe tamin'izany a! Tamin'ny fahatandranay io re anaka a! Fa ity sarin'i bebe tamin'ny mbola kely ity kosa aloha dia tena mitovy be amin'i Tinah mihitsy e! Ho anao koa, raketo tsara ny andro sarobidy mandalo eo amin'ny fiainanao. Anniversaire, baptême, soutenance, fiançailles, mariage. Antsoy ny Tapaporoana Production, 034 10 607 77. Fahatsiarovana tsy lany amamiana. Tsy nohenoiny akory aho. Sady izy koa moa vao tonga dia nahita fiara. Hum, inona moa no azoko atao eo koa fa dia ny lalana mody izany no asiana olona e. Ento ary tongotro. Andriamanitra tokoa no nanome fa i Balita no tsy nambinina. Eh, dia tena lasa tokoa mantsy Tina. Telo andro sahady izay no nandehanany. Tsy te hisaina an'izany aho saingy arakaraky ny anadinoako ny saiko tsy ho any aminy no vao mainka hitamberenan'ireo fotoana fohy niarahanay tany an-drenivohitra sy taty an-tanàna. I Bebe Rose koa ity tsy mety ho sitrana mihitsy. Ah, andeha ho any amin'ny pasitera fa tena rehefa tsy vazaha anie izany ity aretin'i Bebe ity dia gasy e! Ary aleo aloha haka satroka fa mahamay be koa nge izany andro izany e! Oay! Ary iza koa izany manampina ny masoko izany? Aza mihetsika a! Inona no tianao, aina sa vola? Andray! Ti, Tina! Fa, fa, fa ahoana? Fa. Fa maninona no niova hevitra ka mbola miverina? Ie. Sa hoe nga tsy tezitra intsony? Ka. Ka voan'ny odim-pitia amin'i Bebe Raozy ako. Tena tsy misy azoko mihitsy ange izany ry Tinah e! Ny olona azon'ny ody ihany no mahalala an'izany e! Fa inona ary ity ambaran'ity zanak'olona ity? Tena fanina tanteraka aho. Ao tsara ve ianao ry Zily a? Tsy manonofy ianao fa tena misy izao iainantsika izao ka. Sao dia hakana rano aloha ianao? Rano? Rano? Atao inona rano? Mipetraha ary aloha dia hazavaiko anao e. Ao ara fa efa mipetraka aho e, hazavao amin'izay. Hitanao? Rehefa tsy nino ny zavatra hitako tamin'ilay namoha anao tsy nahita an'i Mama Rosie iny aho dia niezaka nikaroka ny marina. Nihinana fanafody tsy mampatory sy niezaka nanara-maso azy aho nefa ny ampitson'ny alin'iny fotoana iny. Saingy resy ny haka nataony tsy nahatsiaro izay ambonin'ny tany e. Ka izany e! Natory ihany aho avy eo. Ny tsy fantany nefa dia nalaiko vidéo tamin'ny alalan'ilay lavaka kely teo amin'ny varavarankely manasaraka ny efitra misy anay izy io. Nifona amantson'alina izy ary nanao fombafomba maro, toy ny fihosorana menaka sy ny sisa e. Maninona tsara ry Tina? Izany hoa. Tsy asehoko anao ny sariny moa takona koa ny ankabeazany fa andeha angamba hampionoko anao ny nataony nandritra iny alina iny. Alefaso re henoko e. Ny tolotry ny raiko tsy misy mahasoa sao anantina ranoko na hijoko vorondolo. Inoan'izy ravorona be, ento manaraka anao an-dehibe, ny alina mantsy tsy maro mpandre. Dodo bebe, dodo bebe. Ee, aleo aloha hamahana an'ireto kaompaniako ireto fa maika mita iraka any Ampasamaro any ireto. Iny e, iny, reny, reny ny sakafonareo dia mazotoa fa neny aloha handamitra amin'ny vetivety e. maintsy manohy sy manarina ny dina nifanaovanay nareo sy le Jules rehefa tsy tanteraka hatramin'ny farany ihany ny anay sy Razaaky eh! Avia, eo za tsisy, etsy, etsy bataiko ary atao ny fifampifoana masina eto amin'ity alitaran'ny paradisanareo roa ity eh! Etsy mitsangana, mitsangana dia miakara eo ambony fiara vao andeha tsika e! Andeha tsika, tsy asiana cortège aloha fa voyage mbola mandeha tsara ty a! Na sao dia reraka an'alitara eo. Zay! Ekany, tsofiko rano nareo, maleova mahalasana, ie, midera fitolahy fitovavy. Ombin-java-manasatra ny ainareo, tsy diso ny sambatra. Ory, toa mitady ho lefy sahady izy izany. Ha? Ah, aleo aloha ialana moramora. Zay, tapitra sahady ny fotoana filalaovana nefa tsy afaka maka fotoana fanampiny akory ny an'ny volana efa tsy tomombana loatra. Menatra anao ary Tinah. Tena menatra. Eh, tsy hahatraka hibanjina anao akory ny masoko. Mifona aminao aho. Aza alana baraka re aho fa tena efa antsika ange sisa ny hitafiako lamba e. Mifona Tinah. Tsy manameloka anao akory aho ry Zily a! Angaha moa izao misy idiranao e? Isaorako anao aza tsy mba nararaotinao aho tamin'iny alina iny. Na dia amin'ny maha taranak'i Bebe Rose ahy fotsiny aza ve? Tsisy idirany lesy izany a! Na i Bebe Rose koa ary tsy melohako satria tsy mpanameloka ny antom-pisiako eto fa mpitsabo e! Za nefa tsy manana hery hiadiana amin'ny ratsy fanahy ka mila midinika amin'ny pasitera sy ny mpiandry isika amin'izao a! Misy antony izy matoa manao an'ireny ary tsy vitan'ny heriny ireny fa entiny zavatra izy e! Mila fanampiantsika izy ry Zily a! Tena misaotra anao ary Tinah a! Zay vao fantatro. N'inona lesy? Naka ody fitia izy dia izay no nahatonga azy nanao an'ireny. An? Ody fitia hoe e? Tsy azoko. Eh? Ody fitia an'iza? Aa, tena tsy azoko mihitsy ry Zily a! Fa nisy inona e? Tantarao mihitsy aloha ka! Mbola mamerina ny fifonako aminao aho e. Namita iraka ny nalehako tany aminareo. Izay tena antony mbola tsy mazava fa ny tsikaritro ary namafisin'ilay fandraisam-peo teo dia mpifankatia Bebe Rose sy Dadabe Razaka. Ee, tsy tanteraka anefa ny fikasany ka tsika no niriny hanohy an'izany e. Naka ody fitia aho indray andro hoe atao aminao ary nanomboka teo no nankarary azy. Ary hitako anie ny aretiny no tsy hita soritra izany nefa izy mandamaka tsy afa-mihetsika e! Sady tsy afaka miteny koa. Ah, dia tena tsy haiko re a! Dia ahoana izany ny atao ry Tinah a? Aleo tsika hila hevitra any amin'ny pasitera e! Fa hazavao tsara aloha ilay resaka ody fitia teo e! Ody fitia ho an'i dadabe ve? Dia olona efa anti-doza ireny ve dia mbola hisary gaigy amin'izany ry Zily a? Aa, tsy izany ka! Fa ahoana e? Aleo mihitsy ho tantaraiko aminao ny zava-nisy indray andro izay talohan'ny niakarako farany iny. Mihaino anao ary aho e! Ah zay ry bebe fa mbola hijery baolina kely any Ambatonosy eny aho de mety tsy tafody intsony fa tonga aho de any de any a. Eh! Aza ondrakondrafana eo ry letonako ty a! An! Bôlibôly inona? Hitondra an'ity ho aiza any? Andeha ny iraka ampanaoviko tanterahana. Isak'alahady lava izao dia tsy manan-tsaina afa-tsy izany e! Iza no tsy nanenjika baolina tety fa nitondra inona ho azy nge f'izany e! Ka tsy zaranao aza ve ny amin'ny fanatanjahantena no mahavariana ahy fa tsy. Ee, ka raha izay tokoa moa maninona fa ny sasany eo ihany nameloha niakarana kianja anie dia efa mitoroka e! Ny sain-dratsy amin'io miitatra hatreny an-tsena fa tsy vitan'ny eny an-kianja ihany. Fa iraka inona foana ihany koa ary izany ampanaovina ahy izany e? Fa le kely ty ve very tady poatra sa nivadika ondana e? Jereo izany alika izany lo! Ka nenao nge ry bebe tsy izay tiana ambara no tsorina fa be safariny loatra ohatry ny angorodao. Marienina ry le aza maty haingana ty a! Eny aroko. Eh! Mihaino anao izany ny mareninako. Ie, mbola ho tsaroanao aho rehefa tsy ety intsony sy rehefa tsy miteny intsony fa mitsotra lavalava be any am-pasana. Eny hoa e, eto amin'izay ny teninao. Ein, ty, ty, eto ty dia ampiasao araka izay manaraka izao. An? Fa inona ity? Ho inonao izay anarany any e? Na gris-gris na tic-tac-toe, tsy misy irarahiana an'izany. Baiko ny ahy fa tsy fiangaviana re ry Zily a! Ka. Ty, ahosotra amin'ny hodiny. Ty, atao amin'ny sakafo hohanina. Dia ty a, ato amin'ny efitranony no atao. Bebe a! Ka. Aa, marenina hoa! Aza miantsoantso ahy bebe bebe eo intsony raha tsy mitondra azy mody eo. Mpihatsara velatsihy. Lozina daholo re zany ry lanitro ô. Hein, ataovy farak'izay haingana izay hampitoe-jaza azy. Ko raha tsy moramora tahaka izany izy tiako. Atao farak'izay haingana hono ny hampitoe-jaza azy. Ary lasa amin'izay e! Ohatran'izay efa tonga teny Ambalabe. Tsara tso-drano ianao ry Zily, tsara vavaka. Ombalahy be maso. Ho tsara mandroso, ho tsara miverina. Maleova mahalasana, tsy voan'antanantena dia tsy haratran'ny antanan'olona. Irongony soa hivimbina mamy e! Tsy meloa za fa taolana ny nify ka. Zay mihitsy! Mba mitsikitsiky, Misarisarima ohatr'izao fa tsy mivoreraka sy mivotirika ohatran'ireny tanalahy ireny e! Eh, ka andeha za tsy izy fa hariva ny andro e! Eh, eny ary re ry bebe a! Veloma ianao! Ndao e, tandremo tsara anie hoa e! Eeh! Ah, nahita angano ialahy ty Razilba fa ela ny ela. Dia ahoana? Naka ody fitia izany izy dia. Eh, naka ody fitia izy hakako anao. Tray, dia. Ah, an ka. Saingy tsy araka ny saininao velively ange ny tohin'ny tantara e. Fa ahoana ry Zily a? Efa hatry ny ela no fantatro fa misy tambiny goavana ny fampiasana ody. Tsy ahazoana tombontsoa ireny fa Fitaka aza ny setriny e! Tsy azoko izany. Ianao ve mino ny fisian'Andriamanitra ry Tina? Ie. Fa inona ny ifandraisan'Andriamanitra amin'izao tantara izao nefa ka? Misy dia misy tokoa. Sady angaha moa tsika sy ianao izao tsy efa andeha hitady vahaolana momba an'izany e? Any amin'Andriamanitra, amin'ny alalan'ny pasitera, ny mpiandry. Sa tsy izany moa? Eny marina. Ka tohizo ary ny teninao e. Firy ny Andriamanitra mamaly vavaka ka inoanao fa misy? Andriamanitra tokana fa firy indray hozy ianao ka? Diso izany ry Tinah a. Telo ary e. Andriamanitra telo izay iray. Maro be Andriamanitra ety an-tany ety ary Lazaiko anao marina fa ny Andriamanitry ny sampy aza no mamaly vavaka haingana kokoa noho izany Andriamanitra lazainao izany. Hatrizay, fa tsy nampoiziko toy izany ny finoanao ry Zily a! Sao dia omeko fanafody ary ity dokoterako ity fa tady hisendoatra tsy amin'ny antony. Ka nareo tsinona. Manody ve? Lazaiko anao fa ny Andriamanitry ny sampy a! Tsy miandry aman-taonany fa eo no eo ihany dia mahavita fahagagana na tsara izany na ratsy. Mahavita mamono olona toy ny fandatsaham-baratra ao anatin'ny iray mipi-maso izy ary mampanan-karena anatin'ny iray andro monja. Ie, mahavita mamadika ny tsy tia ho tia amin'ny alalan'ny ody fitia koa izy e! Voalazanao. Hitanao fa takatrao ihany ny tiako hatongavana? Marikoriko ahy no misaina an'izany. Na za koa azako. Satria nahoana? Satria. Satria misy tambiny daholo hoa ny an'ireny andriamanitra hafa ireny. Mety hoe sorona na fandemen-tsaina tsotra izao e. Ny an'ny kely saina moa dia misy sahy manao sorona olona mihitsy noho ny fitiavan-karena. Ny an'ny mpaka ody fitia indray dia ny tenany no takalony. Tsy azoko izany. Tsy azoko tsara. Eny e, izay ianao vao mitady hahazo. Inona izao no mampime an'i Zily amin'izany e? Ny olona hono rehefa manomboka mahatsapa fa adala izy dia efa miha-hendry izy izay, hoy ilay filozofy iray izay. Satria tokoa mantsy ny mamo tsy mba manaiky izany hoe mamo izany izy na dia Efa tsy maharim-batana aza fa mbola hoe tsy mamo ahy e, tsy mamo ao ahy e. Dia hoy ny sasany hoe ny Betsileo samba mamy fa ny toaka ry mahery. Ny an'ny mpaka ody fitia lasa mpamosavy ka ny tena no takalony. Mbola tena tsy mahazo tsara aloha ry Zily a! Ny tenany ahoana e? Azony izay iriny saingy anjakan'ilay ratsy ny vatany amin'ny andro fanitsaham-pasana ka tsy tompon'ny tenany izy fa entin'ny fanahy ratsy mitety fasana, milalao faty. Tsy mahalala matahotra, tsy mahalala mangatsiaka na reraka fa tonga any amina kilometatra maro enti-nody e! Angaha kosa moa izy ireny reraka mandeha fa tsy hoe mitaingina kifafa? Dia izay no nahatonga an'i Bebe Rose na efa nalemy tao am-pandriana aza dia mbola nahabata matanjaka toa anao nankeny ambony fandriako. Eh, mahery tokoa ny ratsy ka. Tsy hiteny aho hoe nankaiza ny Andriamanitrao satria haiko fa manana ny fotoana hitenenany ny Andriamanitsika ary tsy mba tara izany izy fa tsika olombelona maika tsy faingana ka manaotao foana. Izay izany ilay hoe ny fihevitr'Andriamanitra tsy mba fihevitr'olombelona raha azoko tsara. Ah, ianao izao tsy atoro amin'ny fomba fitazonana ain'olona amin'ny alalan'ny oxygène araka izay azo atao. Miala nenina, mitsabo olona, dia tonga hatramin'ny famindrana taova. Fa ny amin'ny mpamosavy, lazaiko anao fa na efa maty sy efa lo aza ny tapany ambany tsy afaka izany ny any raha tsy efa ny zavatra tokony efainy. Aa! Inona ohatra ka? Tsy haiko aloha fa mety hoe ny asa ratsiny sy ny famindrana ny fanahy amin'ny taranany angaha hono? Mampitahotra ahy izany voalazanao izany ry Zily a! Saingy aza matahotra ianao e! Efa misy fomba maro azo atao ny amin'izany. Toy ny hoe hitetehana voatavo eo an-tokonam-baravarany. Dia. Rehefa hita fa mijaly izy ka tiana ho faty no atao an'izany ka! Fa ny antsika aloha izao efa tsy any intsony ny lalana fa ny famahana ny fanahin'izay gejen'i Satana amin'ny alalan'ny vavaka sy fametrahan-tanana no vahaolana tsara indrindra. Fa hono aloha ry Zily a! Ny ody fitia nataonao tamiko izany mbola tsy nandaitra? Nefa ny nanao azy aza ity efa vita sorona ka lasa mivoaka alina. Fa ianao ity izany tsy mbola mahatsapa hoe tena tia be ahy tsy misy ohatr'izany e? Vao maika aza halako mainty. Ohatrin'ireny ragidro ireny mihitsy e! Jereo anie ity tapik'andrina e! Maninona? Mandonona sahala amin'ny tendrombohitra avy nolalovan'ny doro tanety. Ny sofina ranga sahala amin'ny sofin-drameva. Maninona? Dai! Ny molony moa izany dia maharikoriko tahaka an'ireny zaridaina tsy voakarakara ireny. Ratsy marina e! Eh! Na tiako aza ny tiako dia tsy mba alaiko amina tapa-kazo singam-bolo izany e! Ahoana hoy ilay mpanao vazo miteny izay? Aleoko hozy izy koa tiako amin'ny fo madio fa tsy tantiko raha zao sy izy moa no hisonenika hatramin'ny maraina any amin'ny cimetière. Dia raha tsy ho zakako moa dia aleoko mijanona ho virjiny mandrakizay doria e. Eny e! Ka inona ho anona voan'i Bebe Rossy? Izay anie no tsy azoko e! Eeish, tsy fantatro izay fifanekena nataony tany fa ny fantatro dia izao. Inona no fantatrao? Tantarao haingana moa ry Zily a! Tezitra noho izany ny masiny satria nozombazombaiko sy notako fady ny hodiny ka nosaziany Bebe dia izay no nahatonga azy malemy ohatran'io. Nariako tany an-davapiringa mantsy ilay hody. An? Fa ianao izany tsy niombon-kevitra tamin'i Bebe sa? Ie, niombon-kevitra taminy aho saingy ny tenako tsy ataoko fanomezana ho an'ilay Andriamanitry ny sampy velively ka! Dia aleoko mampiasa ny hodiko e! Inona izany ry Zily? Vavaka sy fo madio! Ary hitako anie ny aretiny tsy hita soritra izany nefa izy mandamaka tsy afa-mihetsika sy tsy afa-miteny e! Voasazin'ody izany izy ka izay no mankarary azy toy io. Izany anie ka tena hoe aretina tsy hita soritra e! Tsy tosi-drà, tsy tazo, tsy tsintsinona e! Angaha hita e! Ee, ny voa tsy mba hendry ary izay doroka adala e! Izay tsy nanota sy tsy nitia no aoka hitora-bato azy. Andry marina. Mahafinaritra ahy izany toe-tsainao izany ry Zily a! Dry, ary toa manganohano be mitady hitomany re ity ianao e! Zily a! Mandaitra loatra ato am-poko ilay ody fitia nampiasainao. Manaiky aho fa. Mahery ny Andriamanitsika ô! Zao ry Tinah a! Andro aman'alina no nivavahako sy nangatahako taminy mba hahatanterahan'izao fifankatiavantsika izao. Toa izany ankehitriny ka omeko toky izy fa ho entiko eo an-trano ny fanambadiantsika. Izany e? Fihino arahabako izany. Fihino mafy aho Zily a! Eny ary e! Zao? Ie. Ok zay an. Ary mangina moa e. Eny ary e. Arahabaina re rankizy a! Marihina an-tokantrano e! Misaotra betsaka ry mama a! Ie! Maroa dimby dia maroa fara, miteraha fitolahy fitovavy e! Zany ve ho velona ry dada? Efa mihasarotra ange ny fiainana raha araka ilay resatsika mianaka taloha ireny e! Marina izany anaka, na izany aza anefa dia aza manao vitsy anaka loatra fa ny zanaka koa anie ka harena e! Aza manana nareo fa hiteraka maro arak'izay vita izahay eo fara sy dimbinareo e! Tena za mihitsy re e! Ie! Dia mba vangivangio ihany lah ny tanindrazana. Ess! Aza matahotra ianao ry dada a! Matokia! Sady za anie nangataka hiasa any fa efa lasa nisotro ronono ilay tao e! Ie! Dia efa mivaly avy hatrany ny fangatahako. Afaka iray volana rehefa tafiverina avy any amorontsiraka izay tonga dia any. Sady efa misy asa sahaza an'i Zily koa anie any e! Andray e! Tsy tsara akory izany ko. Allô? Allô? Fa misy inona akia no toa miantso e? Allô Zely malala a! Za anie hoa mbola miasa e! Ka atakalonao asa aho zany e! Aa tsy zany kosa neny a! Noho ianao sy ny taranantsika mihitsy ange no tsy maintsy andehanako miasa e! Ka hitondrao chocolat ary aho rahariva e! Eny akia, sady efa nafarako Mimi tsy hikitikitika ny ranjonao ao. Mijanona hariva be any raha tsy ataoko. Ieny hoa, vao mirava aho dia mody. Za koa nge eto mbola miandry fanalahidy fa mbola tsy tonga Rivo e. Lasa saina re reto aho hoe vita soamatsara ihany lah le mariazintsika a. Fa nga dia mahina ny tsy ho vita mihitsy izany e. Humm tsy dia hoe izany loatra fa efa ela nikasana e. Izay le fihevitr'Andriamanitra ange e. Eh, may anie hoa io mpandahatra io e. Ny ahy zany tena mahafaly ahy be dia ny fahasitranan'i Mama Raozy a! Fa tsapako manoatra noho ny hafaliantsika mivady ery ny hasambaran'izy roa ka mivadika ho ranomaso fifaliana mihitsy izany ho azy. Hein! Tena tsapako mihitsy izany. Tena hoe ohatran'izy roa mihitsy ve k'iny natao mariazy? Fa omaly aho ary dia inona re izao mba fanalana andro ataony ao an-tanàna ao e? Ee, ka inona moa fa tsy hamelona ny tsy hafa iny e! Hanonitra hanambatra an'ireo tapakila nozaraina roa. Mbs Radio nanolotra ho anao teo. Tapakila. Tantara nosoratan'i Njaka Randria, novelomin'i Christophe Rabearimanana, Njaka Randria, tapa-porohana. Miaraka amin'i Aina, Sofaniry, Tolotriniavo ary Nicole. Nandrindra ny lafiny teknika, i Harinaivo. Mpanatontosa.